ireo mponina any amin'ny faritra lavitra sy saro-dalana moa tena sahirana sy manana olana amin'izay setra ny fitsaboana izay. Mampanano sarotra ny mponina ny mitsabo tena ka nahatonga ny Ministeran'ny Fahasalamam-bahoaka hampiasa olona manokana mponina any toerana ihany no mpanentana ara-pahasalamana ifanotofan'ireo tetikasa maro samihafa ireo AC ary mitondra vokatsoa ho an'ny mponina izany fanadihadiana iarahana amin'ny Andry Lalana Andriamasy sy Stéphane Rakotomalala. Hatramin'ny nisian'ireo AC na mpanentana ara-pahasalamana no nifandarana asa Ministeran'ny Fahasalamam-bahoaka dia itao namaly ny etaeta sy nama olan'ireo mponina lavitra ny totom-pahasalamana izy ireny. Fandraisana tanana ny zaza marary, tazo tsotra, ny aretin'ny taovam-pisefoana dia ny resaka fivalanana. Dia raha ohatra zany ka ao anatin'le hoe tsotra le izy dia azony atao no mitsabo azy fa raha vao misy fambaraloza dia izay le niresantsika tato hoe alefa ny makany amin'ny CFCSB. Dia ohatr'izay koa ny fanabeazanaizana rehefa mahazo formation izy dia mahazo stage vitany stage validen'le CFCSB izay vao afaka manao izy. Dia ivelan'ireo zany raha vao aretina hafa na tonga eo aminy dia refereny foana fa tsy hoe ampidiny zany, alefany foana satria tsy ao anatin'le compétence-ny izy efa fantany zany zay. Any an-trano hatrany matetika no mandray ireo marary ireo mpanentana ara-pahasalamana. Amin'izao fotoana nefa ao anatin'ny tetikasa mahefa miaraka dia manangana toby AC, toby-pahasalamana naraka amin'ny fenitra izay ampy iasan'ireo AC ny fokon'olona. Ny terrain zany raha ohatra ny olon-tsotra izy teo aloha dia efa natolotra no an'ny communauté ho an'ny fiarahamonina mihitsy zany misy taratasy nanolorany an'izay. Dia ny trano ihany koa zany dia ny fokon'olona ihany no manangana an'io fa tsy hoe nisy famatsim-bola na hoe nisy vola natokana ho an'ny fanamboarana azy zany fa fokon'olona no manangona an'ilay fitaovana. Dia io arakarak'ilay toerana. Dia mba hahatonga an'le izy ho feno ny fepetra zany dia tokony hisy kabone manara-penitra eo akaikiny. Dia misy toerana fatsakana hoe misy filana rano zany dia misy toerana fiandrasan'ny olona satria mety efa misy olona tafiditra ao anatiny nefa mbola misy olona tonga eo dia misy toerana tokony petrapetrahan'ireny olona ireny. Dia ety ny toerana fanariana fako zany tsy tokony hiparitaka fako dia mazava ho azy fa misy fanasan-tanana moa satria rehefa mivoaka tamin'ny WC dia tokony hanasa-tanana nefa tsy voatery izay fotsiny fa ny rehetrarehetra dia afaka manasa-tanana daholo, ny ankizy milalao sy ny ohatr'izay dia afaka manasa-tanana daholo. Sady tsy mandraikarama mbola manao ny asa mandrarahany isan'andro ireo AC na mpanentana ara-pahasalamana. Mitotaly 7 mahery izy ireo no miasa any amin'ny fokontany manodidina 700 iasany tetikasa mahefa miaraka. Fandarana asa ho an'ny fahasalamana maro no hita amin'izy ireny toy ny fanaovana sy famorona fitaovana hitonan'ireo marary ary ny fanentana ara-pahasalamana toy ny ady amin'ny pesta. Sany tamin'izany tontolon'ny fahasalamana izay hatrany dia tsy maharaka ny filan'ny mponina nisan'ny mpitsabo any amin'ny faritra lavitry ny renivohitra. Amin'ny alalan'ny tetikasa vatsiny USAID no ahafahan'ny mponina mahazo fitsaboana toy ny any amin'ny faritra Melaky Faladiny miantarandriana. Tranga matetika miseho any amin'ny faritra lavitry ny renivohitra ny fahafatesany marary noho ny falaviran'ny tobi-pahasalamana sy ny tsy fahampiany fanafody ary ny tsy fahampiany mpitsabo. Any amin'ny distrikan'i Besalampy fokontany Antsirasira nampiakatra ny tapam-pahafatesany zaza tratra ny tazomoka io olana manoloan'ny fitsaboana io. Le aretina le mampirisitra anay tena hoe hanao izay satria tamin'ireny trangana aretina tany tena nalahelo mihitsy zahay tamin'izay satria le zaza efa niala avy any izy dia mbola zany hoe efa nafanafana ny hodiny fa mbola teny an-dalana satria nisy elanelany eo amin'ilay fitsaboana azy sy le nisy azy dia nanjary tsy nitratra zany zay fa nanjary maty rehefa tonga teo anatrendreo ka nalahelo dia nalahelo satria zavatra ale fanafody tsy vidim-bola nefa le zaza nanjary nampalahelo dia ny risika zahay taty afara fa mety harovana le retina tazomoka ary dia niezaka zahay mandrakariva nandresy lahatra ny olona manodidina. Hatreto ireo tetikasa samihafa no manampy ny mponina amin'ny resaka fitsaboana tahaka ity tetikasa amin'ny alalan'ny USAID ity. Olon-tsotra eo anivon'ny fiarahamonina no nofanina ho lasa mpanentana manampy amin'ny fitsaboana vonjimaika ary manome torolalana ho an'ny marary. Mandresy lahatra zahay amin'ny olona mba hanala ny lobolobo, mandresy lahatra koa zahay mba hanototra ireo ranoranony miandrona izay hita manodidina ny trano fa mety ireny no agnatodizan'ny moka ka mba mahatonga ny aretina tazomoka. Satria zany zay zao ase anankiroa eo amin'ny fokontany anankiray dia mizara zany herinandro zany zarana le anankiroa hoe ny andray miasa
hatramin'izao ka hatramin'izao. Rehefa eo aminahy zany miasa dia mandray olo hatro eo amin'ny 7 eo aho na ho 8 andro ray tonga eo amiko. Iarahantsika mahafantatra fa mbola be dia be raha ny isan'ny jerena zany mbola be dia be ny olona sahirana zany maty noho ny tsy fahafahany mamonjy tobim-pahasalamana satria lavitra be ilay toerana. Dia anisan'ny nahatonga ny fametrahana ny AC zany ao anatin'ny rayon 5 km miala CSB dia tokony ahitana AC zany hoe serviran'ilay population. Dia izay no ahafahany ilay nresako teo zao mahakasika ny fandraisana tanana ny zaza latsaky ny 5 taona ohatra ka tsotra zany hoe tsisy signe de danger zany le ankizy dia ohatra hoe mahakasika ny tazomoka dia azony tsaboina eo amin'ny toby dia arahany maso any an-trano rehefa avy eo. Fa raha vao misy fotsiny hoe signe de danger dia alefany makany amin'ny CSB, refereny makany amin'ny CSB. Mijano vahaolana foiezaka hatreto io fipetrahan-draisiny io. Nahitana vokany tsara kosa izany hatreto hoy ny sefokontanina Antanina. Mbola lavitra ezaka nefa ny resaka fampitomboana mpitsabo miasa amin'ny faritra lavitry ny renivohitra izay. Araka ny navoaka ny OMS, vitsy ny mpitsabo aty Afrika raha oharina amin'ny fenitra iraisam-pirenena, izany hoe raha toka 2.3 ny mpitsabo any mponina iray alina any amin'ny faritra Eoropeana. Fahafantarana tamin'ireo fikambana amina tsisokajin'olona samihafa misehatra amin'ny fahasalamana androany ny vokatsoa avy amin'ny fandaharan'asa mahery miaraka izay vatsiny USAID vola ary irahany miasa amin'ny ministeran'ny fahasalamam-bahoaka. Baby Stéphane Sakirakoto Magakosa mitondra vaovao. Ny fampianana ny tapafatesany reny sy ny zaza mialoha sy mandritra ary aoriany ny fahaterahana ny tanjona na mola volana ny fandaran'asa mahefa miaraka. Mahery ny 4 tapitrisa ireo reny sy zaza iantefan'ny tetikasa manerana ny distrika 430 eto Madagasikara. Manodidina ny iray alina kosa ireo mpanentana ara-pahasalamana nahazo fiofanana amin'ireo fahalalana fototra momba ny fitsaboana ny reny sy ny zaza, ny fandrindrana fiainam-panakaviana, ny ady amin'ny tazomoka, ny pesta ary ny fanjariana ara-tsakafo. Tsy maintsy entiny eny amin'ny CSB na ny hopitaly kosa ireo marary mila dokotera ka namoronana fitaovam-pitaterana manokana. Misy sarety izay any amin'ny toerana izay tena farany sarodalana tokoa, ohatra hoe any Melaka, misy ny lakana any Sabasy Menabe, misy ny brancard miaraka amin'ny laroa. Izy io zany sady afaka indraina rehefa ohatra ka tsy afaka mandeha amin'ny lalakely dia apetaka indray ny laroa rehefa tiana akorisy manamaivana an'ilay mpitondra koa zany izay. Dia misy koa ny bicyclette ambulance, ny cyclopousse ambulance. Dia eto famolavolana zany mahefa miaraka izao. Ahoana indray kosa ny ahafahana mametraka na miara-miasa amina taxi brousse izay misy eo an-toerana na ny tompon'ireny bajaja ireny mba hitatitra ny olona manomboka eo amin'ny goudron indray makany amin'ny CSB na makany amin'ny l'hôpital. 5 taona ny faharetan'ny tetikasa mahefa miaraka izay tombanana ho 30 tapitrisa $. Fiara-miasan'ny USAID sy ny ministeran'ny fahasalamam-bahoaka ao anatin'ny 2 taona ny asany dia efa tafapetraka avokoa ireo rafitra sy ny foto-drafitrasy momba ny fahasalaman'ny reny sy ny zaza amin'ireo faritra iasany. Sahirana amin'ny fahazoana fitsaboana araka ny tokony ho izy ny mponina any amin'ny faritra Boendy noho ny fahalaviran'ny toeram-pitsaboana sy ny fari-piainan'ireo mponina. Isan'ireo faritra lalovana aretina maro anefa ny amin'ny faritra Boeny iny raha tsy laza fa tsy any Mahajanga voalohany sy faharoa. Ankoatra ny aretina tazomoka izay nianaka tamin'ireo distrika roa ireo dia tsy afabela tamin'ny ivalana aretina pesta ihany koa ny faritra Boeny hatramin'izay. Raha manana distrika eny dia ny Mahajanga voalohany sy Mahajanga faharoa no distrika atao hoe misy pesta hatramin'izay. Dia ny zavatra misy tamin'ilay valanaretina pesta tamin'ny herintaona dia ny pesta biblisika na ilay hoe pesta totalohan tena misy any aminay hatramin'izay. Fa rehefa tena nitranga ilay pesta areti-traso tena metraka fepetraka izahay ny aoriana tamin'izany. Fa tranga rehetra nisy tamin'ny taona lasa reny dia tsy nanana trangana pesta rehetra hatramin'izay fa pesta biblisika nisy.
dia fito amby folo teo ny olona hita tamin'izany. Araka izany, isan'ireo tsy azo tsintsoniavina ny sehatry ny fahasalamana any amin'ny faritry Boendy. Antony nahatonga ny tetikasa mahefa miaraka izay hanomezan'ny USAID tosika ny ministeran'ny fahasalamam-bahoaka amin'ny fanentanana ireo mponina sy ny ahafahan'ireo lavitra toeram-pitsaboana misitraka fitsaboana tsara kalitao ary tafiditra tao anatin'izany ny faritry Boendy. Ankoatra ny fanampiana ny anivon'ireo tompo-pahasalamana dia niompana amin'ny fanamorana ny fahafahan'ny rehetra mahazo fitsaboana ihany koa ny tetikasa toy ny fanaovana latsa-kemboka. Tsy vita moramora izy fa tena amatona izany nanaovana ny santé universelle na mutuelle de santé. Voalohany indrindra izany aloha dia navory ny vahoaka dia nazavaina aminy ny hoe inona zany no nazavaina aminy hoe tena zava-dehibe eo amin'ny fiainana, ohatra hoe zavatra important amin'ny fiainana zany ny andraisan'ny zareo andraikitra amin'ny fitantanana ny fahasalamana. Dia rehefa resy lahatra ny vahoaka hoe tokony antanana ny fitsaboana dia toroana hevitra izy, ohatra ny amena hevitra izy zany amena assistance technique izy zany dia izy mametraka ohatra hoe mutuelle de santé les mutuelles de santé mantsy ohatra hoe mivondrona ry zareo dia ohatra izy manao cotisation isam-bolana dia rehefa sanatria misy marary zany na misy marary tampoka dia io ny cotisation io no angalana ny fitsaboana ny aretina fa tsy ho tampotampoka aminy zany hoe misy urgence ohatra dia tsy manana vola aloha izy na resaka hoe transport ny zareo zany ohatra hoe any amin'ny toerana lavitra be azy dia transport ny zareo avy any amin'ny toerana manatona toeram-pitsaboana dia izay zany tafiditra ao anatin'ny mutuelle de santé zany hoe ny accès amin'ny service de santé mihitsy zany no hatsaraina. Hatramin'ny taona 2024 no isian'ny tetikasa mahefa miaraka izay hita ao anatin'ny distrika 430 ary mikendrim-ponina hatrany amin'ny 9 faingo iray tapitrisa ao anatin'ny toerana ambanivohitra lavitra. Mutuelle de santé, 6,1 millions d'habitants bénéficiaires. Un atelier de partage des bonnes pratiques effectué par le projet Maïfa Miark, financé par l'USAID, s'est tenu ce matin à l'Affinity Vange. Ces bonnes pratiques se sont focalisées sur la couverture de santé universelle, un des objectifs du ministère de la Santé publique pour que l'ensemble de la population puisse avoir accès aux services préventifs, curatifs, palliatifs, à la réadaptation et à la promotion de la santé dont elle a besoin et à ce que ces services soient de qualité suffisante pour être efficaces sans que leur coût n'entraîne des difficultés financières pour les usagers. Ce projet contribue alors à la promotion de CSU à Madagascar. Le projet intervient dans 7 régions, en l'occurrence Bouen, Tianalanzrouf, Sava, Diana, Mielak, Bouen et Sofia. Des mutuelles de santé ont été mises en place et depuis la mise en œuvre du projet en 2016, 6,1 millions d'habitants de ces 7 régions ont pu en bénéficier, a fait savoir le docteur Jocelyne Djemiad du programme de santé maternelle et infantile de l'USAID. Les mutuelles de santé visent à responsabiliser les membres des mutuelles, à utiliser les formations sanitaires, à prendre en charge financièrement leur santé tout en réduisant le coût et la durée de la recherche des soins. Les mutuelles concernent non seulement l'accès aux soins, mais également assurent l'évacuation sanitaire par le système d'évacuation sanitaire communautaire. Il s'agit donc de la promotion de la santé et de la réduction du taux de mortalité par faute de moyens et non accès aux soins.